CEAEM, Confédération des Églises et des Associations Évangéliques de Madagascar, Manu Tchawana. Fava Kawan Firenina, Turteni, Fampa Yereza. Rani Hulk, Zenat Sunam Yenara, Wavner Tena Kaivava Kazitadan Taba, Yaram Latsfanoni, Teyeno Nedan Toka Melanin, Ara Sitanantan. Yeah.
Fanai nao, iruzi kami sambatan mulat selera yang juan.
Tsika tsirairay avy tongasoa eto amin'izao toerana izao andraindray ny tenin'Andriamanitra eto amin'ny toerana ity ary miaraba ihany koa anao izay manaraka ny ity amin'ny fahitalavitra any an-tokantranon'ny tsirairay avy any. Ndray ny tenin'Andriamanitra antsika amin'izao maraina izao ary alohan'izany efa andeha alohantsika hivavaka metraka mbavaka ny tenin'Andriamanitra. Raha io misaotra anao izay ny amin'ny fotoana menao anay mahafinaritra ity an ahafahanay mandray ny teninao mangataka fanamasinao Jesosy hikasika sy hiteny am-ponay tsirairay avy ary metraka ihany koa miteny ambavan'ny mpanomponao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, amen. Mamaky soratra masina avy hatrany isika ato amin'ny bokin'ny Joba toko faefatra ambin'ny folo dia atombontsika amin'ny andininy fahafito dia atsarontsika amin'ny andininy fahasivy. Joba toko faefatra ambin'ny folo andininy fahafito ka hatramin'ny fahasivy izao no voasoratra. Fahazoantenaina ny azo satria na dikapana azy izy dia mbola hitsimoka indray ka tsy maintsy hisy ny solofana. Na dia efa tonga antitra ao amin'ny tany aza ny fakany ary maty eo amin'ny vovoka ny fotiny, raha maheno raha mare fofondrano izy dia hitsimoka indray ka andrahaka tahaka ny azo tanora na mbolena. Tenin'Andriamanitra izay hitantsika teto amin'ny Joba teto dia fanoharana anankiray izay mampiseho ny amin'ny azo. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe mbola azo antenaina ny azo anankiray fa na dia kapaina ny tapahana izy dia mbola hitsimoka ihany ozy ny tenin'Andriamanitra. Ary na dia efa maty any anatin'ny vovoka raha ozy izy ny fakany ka na dia efa antitra ny azo dia ozy ny tenin'Andriamanitra eto hoe raha mare fofondrano izy dia mbola hitsimoka indray ka lasa azo lehibe andraka ary dia isongadina ndray ny taka ny azo tamin'ny ozy ny tenin'Andriamanitra. Androany ianao manatrika simaina an'izao afatra izao, betsaka tokoa ry havana ny zavatra miseho amin'ny fiainana raha raisintsika amin'ny maha-olona izany tenin'Andriamanitra izany. Dia tahaka ny azo ny fiainan'ny olona ihany koa ndraindray, ohatrany hoe voakapa izy, ohatrany matsiaro hoe maty mihitsy izy ndraindray eo amin'ny fiainana. Dia mieritreritra ho anatiny hoe ty ve mbola niry ndray, ty ve mbola enti ndray, ty ve mbola ho tafatsangana indray, ty ve mbola tafaverina amin'olona ndray fiainao. Baiboly miteny eto, mbola azo antenaina ozy izy ny tenin'Andriamanitra, na dia nikapaina ary na dia tapaka tsy fantatro inona vo zavatra tapaka amin'ny fiainantsika, tapaka ny vola, mety tapaka ny lalana, mety tapaka ny fiainana, misy zavatra simba eo amin'ny fiainana dia verintsika hoe tsy tafavoaka tsony ama fa tapaka daholo ny zavatra tokony ilaiko rehetra, tsy mandeha tsony amin'ny tokony ho izy ny zavatra tokony ilaiko rehetra, ny fahasalamana mety hoe nikorotana ihany koa anatin'izany a misy fahatapahana. Fa nahoana nahoana ny zava-misy amin'ny fiainantsika izay miaino sy manatrika an'izao tenin'Andriamanitra izao any an-tokantrano any, ianao izay mieritreritra irery aho hoe tahaka ny efa vovoka mihitsy a, tahaka ny efa reraka mihitsy a, tahaka ny efa tsy mahita vaaolana ny antsony a, tsy hitako tsony izay atao, inona tsony no antenaiko, inona tsony no mbola afako miverina amin'olohany amin'ny fiainao, tapaka daholo izay nantenaiko rehetra, fifandraisako amin'ny olona izay tokony ifandraisako tapaka, ny fifandraisana amin'ny Andriamanitra koa fa mety tapaka, ny fifandraisana tamin'ny zavatra ataontsika mety varotra sy miasa mararà tapaka, betsaka tahaka ny tapaka tahaka ny azo izy ny tenin'Andriamanitra, dia tsy misy tsony ny fanantenana nefa ozy izy ny baiboly mbola misy azo antenaina. Ao amin'ny bokin'ny mpitory teny toko fasivy andininy faefatra dia izao lazay soratra masina hoe fa izay rehetra isan'ny velona dia mbola antenaina. Raha mbola eto ambonin'ny tany ianao mbola mananaina isika na inona n'inona tapaka amin'ny fiainatsika, n'inona rava amin'ny fiainatsika, dia ny baiboly eto miteny mbola misy antenaina. Ao amin'ny bokin'ny eo mbola nanany koa dia miteny manao hoe raha mbola izy koa ny farina dia tsy foana koa ny fanantenana. Riavana n'inona zavatra miseho amin'ny fiainanao any an-tokantrano na ianao izay manatrika eto, mbola misy antenaina ny zavatra rehetrarehetra. Aza mamofo izasy ianao, aza miteny hoe veny a, tsy hitan'ny olona, tsy misy olona intsony mijery a, tapaka daholo ny zavatra rehetra, tapaka tahaka an'ilay azo teo ngamba tsy iverina intsony iny azo tapaka iny, tapaka ny asa, tapaka
fiveloman tapaka ny fahasalamana mihitsy tsy fantatry hoe inona ny zavatra mahazo antsika fa zao ny tenenin'ny baiboly mbola azo antenaina ho zisy fa na ny azo tapaka ary mbola hitsimoka indray teny aminao androany fa mbola hitsimoka ny zavatra eo amin'ny fiainatsika tenentsika androany fa nina inona zavatra iverintsika fa rava sika mbola afaka mitsimoka sy aniry indray zany mbola afaka miverina amilony ny fiainanao mbola afaka miverina amilony ny fivelomana mbola afaka miverina amilony ny fahasalamana ho azy marary any an-tokantrano mbola afaka tsangana andriamanitra ray isika zao ny zavatra tenenin'ny baiboly ny secret mampatonga ny fahavelomana indray zay tolony baiboly eto de lela zay ny bokyny joba toko fa efatra ambin'ny folo zay nivakitsika iny a de zao ny teneniny amin'ny andiny fasia hoe zao ny tenenin'ny baiboly raha mahareny fofony rano izy de hitsimoka indray ny vaolana men'andriamanitra de ny fandraisana amin'ilay fofony rano eto ara tsy miteny la rano fa mbola la fofony fotsiny de efa mavelona n'la azo androany isika raha misy fifandraisana amin'ny rano ny azo anankiray raha mbola matsoka rano ny azo anankiray na defa mitapahany olona raha ny fata ny sampany rehetra na defa ravarava raha ty ambony aty ka ny anatin'ny fakany any ambany any mbola mifandray amin'la rano anatin'ny tany mbola afaka mitsoka rano de mbola afaka velomina zany azo zany amoany ny avana ny fiainatsika mety efa rava fijerintsika ty velany mety efa potika mety efa ozyntsika hoe marary tsy velona tsony mety efa vidisy fanantenana sika fa ny baiboly miteny eto raha mbola mare rano ianao androany raha mbola mifandray amin'la rano velona ianao androany raha mbola mifandray amin'ilay rano velona tsy izy akory rano velona io fa jesosy kristy raha mifandray amin'i jesosy ny olona anakiray raha mandray an'io rano velona io de jesosy kristy lay mitsangana tamin'ny matin'ny olona anakiray na zay rafa teo amin'ny fiainany any mbola afaka velona indray mbola afaka niry indray mbola afaka hitsimoka indray ary lazay ny tenin'andriamanitra fa hoy isa mbola isanaka indray zy lasa azo lehibe vakitsika ny salamo voalohany a amin'ny andinyny fahatelo salamo voalohany andinyny fahatelo zao mivoalaza tahaka ny azo ambileny eo amorony rano velona izy izay mamoa fotoany ary ny ravo koa tsy mbamalazo ary ny asany rehetra dia ataony lavorary avokoa ozy ny baiboly eto tahaka ny azo ambilena eo amorony rano velona izy raha eo amin'ny rano velona ianao ny maniry raha eo amin'i jesosy ny fiainatsika no mitsiry raha eo amin'i jesosy ny fiainatsika no mifototra de ozy ny tenin'andriamanitra mamoa ianao mamoa ny fiainatsika ary tsy resy zany tsy malazo zany tsika tsy ketraka zany isika raha ohatra ka eo amin'ny rano velona ny olo anankiray zay maniry ka mitroka ny o rano eo fa ny fanotenina mipetraka ao anatinao ve le rano mifandray amin'la rano ve zasy anao mbola misinan'la rano velona ve mikorina ao anaty la jesosy kristy la fanan'andriamanitra lay rano velona tsy mety rehetra ao anatitsika ve jesosy filazantsara jaona toko fa dimy ambe folo andinyny fa dimy de zao nyvoalazany baiboly izany voaloboka ianareo sampany izay miray amiko ary za koa aminy de mamobe izy fa raha misaraka amiko sy ianareo de tsy mahay manao na inona na inona amin'ny andinyny fafito de zao ntenena raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny tenikaio de angatao zay tianareo na inona na inona fa ho tonga ao aminareo izany raha mbola misy fifandraisana amin'ny rano isika eto moa de hoarin'ny tenin'andriamanitra hoe jesosy ndraiky voaloboka tsika ny sampana ka na de ma tsy afaka lazo misy ny sampana anakiray raha mbola mahazo an'ilay fifandraisana amin'ilay fotoboloboka mila manana fifandraisana aminy izy ny zavatra tena olana indrindra fiainan'ny olona mantsiry avana de zao miankina amin'ny tenan'la olona miankina amin'ny hoe fahaizana miankina amin'ny zavatra hananana miankina amin'ny tanjana nefa zany de mandalo ihany fa raha le rano velona mipetraka ao anatsika raha jesosy kristy lay nitsangana tamin'ny maty mitoetra ao anatsika raha jesosy kristy lay nanome fiainana ao atsika no raisitsika androany manao zay tokantrano any disy fanantenana mipetraka ianao tena kivy ianao ny zavatra misy amin'ny fiainanao kivy ianao ny zavatra mitranga amin'ny fiaina tokantranonao na ny fahasalamanao hoe mbola hositrana ve a mbola ho afaka ve a de zao nyteneny baiboly raha miray amiko ianao izy izy de mbola afaka mondray mbola afaka hitsimoka indray mbola misy tondra voaloboka betabe indray ary ny tena tsara indrindra okanao aniry eo amorony rano izy izy ny rano velona jesosy kristy tsy ny rano rehetra fa ny rano velona zay sanao amin'ny tena de jesosy kristy raha manana an' jesosy ianao ka mitsimoka
eo amin'i Jesosy ny fiainantsika. Dia hozy ny Baiboly, hamono ay ary hamoboka hamobe ary tsy mety lazo ny fiainana. Ny olana mantsy rehefa malazo ny hazo anankiray dia arina izy, esorona izy dia arina. Fa ianao tsy anatin'ny arina, ianao tsy anatin'ny esorona, fa ianao anatin'ny mitrokan'ny rano mafy, ny rano velona, ny rano izay mitondra fiainana. Ka io rano io mikoriana ao anatintsika ao, i Jesosy Kristy ilay rano velona mikoriana ao anatintsika ao, dia fanantenana ao antsika mbola azo antenaina antsika. Mampahery anao any an-tokantrano, mampahery anao izay manatrika eto a, mety mitamondrika ianao tonga any amin'ny fiainanao hoe tena aiza tsony ny fanantenana, inona tsony ny azoko antenaina. Mbola azo antenaina ozy izy ny bokyny Jôba, ary ny bokyny mpitolo teny koa dia milaza teo hoe mbola azo antenaina ny isan'ny velona. Mbola misy fanantenana ao anao androany. Jesosy ho fanantenana ao antsika any amin'ny fiainantsika any, mety mikosofanana zavatra rehetrarehetra. Ianao mietrehetra hoe tapaka daholo ny zavatra rehetrarehetra, mety marary ianao any an-tokantrano, mety misy marary ny korona any, mety misy aretina hafa ihany koa mahazo antsika, dia mety tsy manambola mihitsy ianao, tsy abona tena, tsy hitanao tsony izy aleha androany ny tenin'Andriamanitra amin'ny tena. Mbola misy antenaina amin'ny fiainantsika, mbola azo antenaina amin'ny fiainantsika, satria misy rano velona ny tsy mety rehetra mikorina. Fa ny anjaranao dia mitroka n'izany rano izany, maka amin'izany rano izany, takan'ilay vehivavy teo amin'ilay fatsakana. Ho Jesosy, zay misotro ny tirano ity mbola hanketaheta ihany, fa zay misotro ny rano izay mety ho azy hoy Jesosy amin'ny filazantsara Jaona toko faefatra, dia tsy hangetaheta mandrakizay, velona mandrakizay. Raiso ry havany rano, tsotra ny fomba raisanao azy. Manatona an'i Jesosy ilay loha rano ianao, mboarika ianao, mifona tamin'ny faratsiana rehetra, mibebaka tamin'ny fahotantsika, miala tamin'ny ratsy rehetra, ary dia mangataka an'i Jesosy hiditra am-pontsika, mangataka an'i Jesosy anjaka am-pontsika, mangataka ny fanahymasina hoe hiditra am-pontsika ao, dia manomboka eo, manomboka ho velona avokoa indray ny zavatra simba rehetra. Miditra ao anatinao Jesosy, dia izy no anagana sy hamenina ny zavatra simba rehetra, hamenina ny manavy rehetra, ary ampisimoka indray ny zavatra efa simba rehetra tamin'ny fiainantsika. Androany eto izy, afaka meno an'izany fiainana zany izy, afaka meno an'izany fiainana vaovao, ary dia na dia efa tapaka ary ny zavatra rehetra, dia mbola hitsimoka indray, ahitanao Andriamanitra amin'ity taona ity, amin'ity volana ity, amin'ity herinandro ity, hitsimoka indray ny zavatra efa rava rehetrarehetra, velona indray ny zavatra efa simba rehetra, satria misy an'ilay rano ao amin'ny fiainanao, misy an'ilay rano ao am-ponao, mikoriana ao anatinao, tsy iza io rano velona io fa Jesosy Kristy. Mbola azo antenaina ny azo na dia tapaka. Raha mare fofondrano izy, raha mare an'izany teny izany ianao, mare an'izany tenin'Andriamanitra izany tsika, ny tenin'Andriamanitra dia rano velona ihany koa atsika. Raisinao ny tenin'Andriamanitra ary mitondra fiainanao atsika iny. Raiso izany araka to avy, dia anjaka amponao Jesosy. Dia ampahery anao ary raha marary ianao any an-tokantrano any, dia ampahery anao manokana ary dia tondra teny fampanantenana ho anao vony Jesosy. Mbola azo antenaina ny amin'ny velona rehetra. Androany isika raha marehana izany tenin'Andriamanitra izany, ka fofony fotsiny izy ny Baiboly teo, dia efa mitondra fiainana, mitondra famelomana, mampitsimoka indray. Mbola afaka sitranina ny aretina, mbola afaka hitsangana eo fandrina ny marary, mbola afaka velomina ianao androany raha maraisy mino an'izany tenim-pitoriana izany ianao. Jesosy le tsy mioka mafy anio mandrakizay, raha io ny raisintsika, velona ianao ary hitsangana eo fandrina ianao, hositrana ny aretina, ho afaka ny zavatra rehetra, ny tepitepy sy ny tahotra rehetra, le fahatsom-panantenana rehetra, dia andositra avokoa rehefa raisinao zany tenin'Andriamanitra zany. Alohany amarantsika ny fotoana, dia ataontsika hivavaka. Ary zaho dia hivavaka manokana ho anao mihitsy any an-tokantrano any, ataontsika hivavaka ihany koa an'ity firenentsika ity. Maro zavatra tapaka mandritra ny confinement zao, betsaka fivelomana, mety tapaka ny zavatra maro tapaka, fa zao ny fifandraisana amin'Andriamanitra kosa tsy azo tapahana, afaka tohizana foana, satria ny fifandraisana amin'ny rano velona afaka mamelona, mety tapaka ny zavatra ty an-tany, fa ny fifandraisana amin'ny lanitra tsy tapahana ary tondra fiainana ho antsika izany. Vavaka ho an'izao firenena izao tsika, vavaka ho ampitondra fanjakana tsika, ary vavaka ho anao izay marary ihany koa, indrindra fa ianao izay marary ny korona amin'izao fotoana izao. Tia mpahery anao zahay, te hivavaka anao zahay, raisinao fanasitranana amin'ny anaran'i Jesosy tompoko.
vavaka tsika tompo raha ny any an-danitra ao misaotra anao zahay ankehitriny afaka mivavaka amin'ity maraina aty mivavaka ho an'ny olona rehetra sy ho an'ny firenenay zahay mifona ho an'ny madagasikara zahay mifona ho an'ny firenenay zahay ianao ny amindra fotanteraka ary nitaninao ny tompo ahiditra ao am'izao tany firenenay zao mivavaka manokana zay ho an'ny mpitondra fanjakana ho an'ny olona rehetra zay mandray andraikitra anatin'izao firenenay zao ho an'ireo mpitsabo miasa ho an'ireo miaramila ho an'ireo olona maro mandray andraikitra na manoloanan'izao aretina mandalo tamin'ny firenena zao ianao ny anampy sy an'olontsaina ry mitanjaka ry aro izy reny tsirariaro ianao koa tompo hitany orinasa tany mpiasa rehetra ianao betsaka tokoa zavatra tapaka am'izao fotoana zao ianao mbola afaka mamelona ny zavatra tapaka rehetra ianao mbola afaka mamelona manoloany andriamanitra reny orinasa sy reny asa manaraha fivelomany olona zay mety hoe misy fiatraikany amin'ny fivelomany ny zavatrantrano eto amin'ny firenena ianao mbola afaka mamelona zany teninao milazany zany fa na de tapaka rizy ka marefo fondrano de mbola hitsiboka indray zay rehetra na tsiaro tena fa raha va simba de velomy indray ny fiainana vavaka ny manokana ho an'ny marary ihany keo andriamanitra ianao nasitrana ny marary rehetra ny tokantrano anasitrana ihany keo zay marary ny corona rehetra mitanama ianao ny tompo hiditra ianao le tsikombo masiny mandrakzay hikasika amin'ny fiainany any amin'ny anaran' jesosy tompo a anaovana zany vavaka izany amen. Salamo faraky amin'ny 50 andiny faharoa sy fahatelo. Izaho ilaza amin'i Jehovah hoe fialofako sy baty ery fiarovana ho ahy izy ary Andriamanitro izay tokisako, fa izy no anafaka anao amin'ny fandriky ny mpiaza sy ny areti mandoza. Araka izany teny soratra masiny izany dia fotoana izao tokony akinantsika tanteraka amin'Andriamanitra koa atolotry ny CEAM na ny Confédération des Églises et Associations Évangéliques de Madagascar sy ny fimpifima na ny fiombona ny mpitory ny filazantsara eto Madagasikara. Angaredom-bavaka 2020 andihany voalohany ho an'ny firenena manoloana ny zava-misy eran-tany sy ny fahasairanana ary ny areti-mandringana mahazo an'izao tontolo izao. Entanina isika mponompon'Andriamanitra sy kristianina rehetra manerana ny Madagasikara ka tsy hanavahana antokom-pivavahana na anaram-piangonana fa samy anokana 10 minitra farafahakeliny ny isam-batan'olona isaky ny amin'ny 5 ora maraina na amin'ny 7 ora alina ho an'ny firenena. Koa tsarovy fa ny vavaka ataonao dia anova zavatra lehibe eto amin'ny firenentsika. Angaredom-bavaka 2020 andihany voalohany ho an'ny firenena. Andeha iresaina fa ny vavaka ataoko, ny vavaka ataonao anova ny Madagasikara. CEAEM, Confédération des Églises et des Associations Évangéliques de Madagascar. Manou Tchawanam. Fava kawam firenena, turteni, fampayereza. Rani hulk, zena tsuna mienara, wavne tina kai vava kasita dantava kwa yaram latsfanon, te yeno ni dan choka mila mien, ara sita nantani.